no tanterahina tany Mahajanga ny 7 hatramin'ny 9 oktobra ny fankalazana ny faharoapolo taona no Tivitana. Ary ao anatin'izany fankalazana faharoapolo taona izany no niovan'ny orinasa anarana ho lasa SMEC, Société Malagasy Mutualiste d'Épargne et de Crédit. Nisy ny lanonana amin'ny fomba ofisialy nanamarina ny fankalazana ny faharoapolo taona sy fiovana anarana tao amin'ny Babapotry Mahajanga. Lanonana izay teo ambanin'ny fiahin'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement Christian Tsay ary natren'ireo olo-manakaja maro toy ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena député Rantany Rinany Lalao. Ny secrétaire général amin'ny commission de supervision bancaire et financière André Matou CN Ranaison. Notikanana tamin'ny fotoana io ihany koa trano vaovao SMEC ao Mahajanga, trano lehibe misy rihana roa ahafahana mikarakara tsara ireo mpanjifa amin'ny fandrarana ara-bola izay ataony. Fantatsika moa dia efa nilazaina enombeny zany fa mankalaza ny faharoapolo taona ny Tivitana. Izay fankalazana izay dia nomarianay tamin'ny fanovana ny anarana lasa SMEC. Faharomarak'izay dia ny fitokanana ipitrano hitantsika voly. Azo antoka tsara mihitsy ny mametraka vola raha manantahiry ianao apetraka ao aty amin'ny SMEC dia tena tsy misy ahina, tsy misy atahorana satria manana ny manana amin'izany ankoatra izay dia maro ny hetsika nanamarina izany fankalazana faharoapolo taona ho Tivitana SMEC. Mpiasa sy mpitantana 700 mahery avy amin'ny Masivoro 12 manerana ny nosy no tonga nanatanteraka amin'ny fankalazana an'izany. Nisy ny karnaval lagoavana izay notanterahana tao an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Famelabela ara-kevitra iarahana amin'ireo solontenan'ny mpandrarà ara-toekarena. Ny famelabela ara-kevitra niarahana tamin'ny mpianatra amin'ny anjerimanontolo. Ny nofokeny tampihavanana ary ny fanentanana sy kilalao nahazoana loka maro izay natao tena amin'ny bord de la mer niarahana amin'ny Smavenina sy ireo vahoakan'ny Mahajanga. Nisy ihany koa ny lalao izay natao teny amin'ny plage. Mbola ao anatin'ny fanohizana n'ilay ataontsika hoe fiangana ho an'ny SMEC sika zany zao dia izay no antony mahatonga ny ekipan'ny SMEC rehetra mivory miala voly indray aty amin'ny plage androany satria ao anatin'izay ny vina napetraka tao anatin'ny SMEC dia ny hoe mba ho SMEC mirahina iray ihany dia endrika anankiray zany ahafahana manatanteraka an'izay vina izay zao fiarahana zao satria tsy adinontsika fa ny any amin'ny lafivalon'ny nosy ny SMEC dia eto daholo amin'ity fotoana izay rahatsika ity tafiditra anatin'izany ny avy any Androy, any Anosy, ny avy any amin'ny faritra avaratra moa zany avaratra andrefana aty Majunga, ny avy any avaratra Atsinanana, ny aloatra Mangoro sy ny faritra Bongolava sy ny rehetra iny. Dia ao anatin'izao fivananarana izao ny SMEC dia vonona trany hanome fahafaham-po any mpanjifa sy hanatsara hatrany ny tolotra taony toy ny tahiry, fampisamboram-bola, ny fanabeazana ara-bola, ny fiahiana ara-pahasalamana, ny mobile banking ary agency banking. Isa vinan'ny orinasa ny ivelatra trany sy hanome fandrararana ara-bola sy manavaka ny vahoakan'ny Malagasy ary andrakotra ny Madagasikara ao anatin'ny 5 taona manaraka.